Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 14 jolay 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 15 jolay 2023 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana, afovoany atsinanana ary avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny fisiana alon-drano avy atsimo sy atsimo atsinanana. Hahery ny ranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana androany 13 jolay hatramin'ny zoma 14 jolay. Ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo atsinanana ihany koa dia hahery ny ranomasina, toy izany ihany koa ny any amin'ny afovoany atsinanana ary avaratra atsinanana androany 13 jolay hatramin'ny sabotsy 15 jolay. Toy izao ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, miloko mavo eo anelanelan'i Maintirano hatrany Taolagnaro ary tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hanodidina ny roa faingo enina hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Miloko maitso ho an'ny morontsiraka Analanjirofo Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ka ho roa faingo dimy hatramin'ny roa faingo valo metatra ny haavon'ny onja. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo valo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro. Isorana tandrifin-drahona, manakaiky an'i Taolagnaro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, manodidina ny roa hatramin'ny roa faingo fito metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano atonony avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Morombe. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny manakaiky an'i Morombe. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray ny manakaiky an'i Morombe. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-Mpanonjy na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra no manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-Mpanoza ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo roa metatra. Hahery indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra.